Atolotry Nirimage ho anao. Tonga kely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Finday cadeau! Promo miampy bonus hatrany ho an'ny fialan-tsasatra. Fihenam-bidy manomboka amin'ny 15% amin'ny finday Telma, FM Prime, Legend Max, Wikif Max 4G sady miaraka amin'ny bonus data hialana voly sy hizarana ny soa amin'ireo akaiky anao. Tongava haingana eny amin'ny Telma Shop hanjifa an'ilay ho anao. Zao a. Ah, Tala resy ny adversaire retsy. Hum? Reo ny adversaire. Ka là ah. Sa mbola zany Allah. Zao henoy tsara aloha ilay izy, aza variana indrindra fa mila concentration io. Miditra aloha elah zao. Rehefa miditra aloha elah a. Vonona elah. Tena efa tena vonona mihitsy Efa échauffé elah. Tena échauffé mihitsy aho zao. Miditra aloha elah a. Androany elah miditra avant. Andraso aloha zany. Andraso aloha zany e. Ahoana moa zany fanaovana échauffement ana maso zany am'le mijery an'le baolina? Ahodikodina ohatr'izao zany fa tsy efa mety zany. Inoana lava izy zatra teneniko. Tena mety mihaino tsara mihitsy aho zany. Androany lehilahy miditra avant. Zay. Azafady aloha zany monsieur le traînement. Fa ahoana moa zany no ataonao miditra avant nga tsisy mi-temps le izy? Misy mi-temps. Aleo ia miara miditra amin'ny zalahy ko le aza. Ahoana no alefanao avant? Zay ny ahy ny fahitako ny lalao anao eo ambony terrain eo a. Za mahita sy mandrindra an'io a. Za mahita hoe miditra avant ianao. Ny aloha zany raha tena eritreritro hoe aleo miaraka amin'ny zalahy ny le aza. Non aho no miditra avant zany. Tena za anie raha vao miditra avant eo a. Tena lazaiko anao ary ambarako anao mihitsy. Tena mety hafahafa ny eritreritry zalahy zany hoe maninona i dada no izy irery no ampidiriny ao aza. Za irery zany ampidirinao avant eo. De zalahy zany tsisy miditra mihitsy zany. Sady ody mieritreritra zany ny olona hoe manao zavatra hafahafa le zalahy io miditra irery eo ambony terrain ao. Miditra. Satria rehefa manao le hoe girigiri zany na hoe 1 sy 5. Ny miditra avant. Za aloha tsy hiditra avant mihitsy ako na ze lazainareo na inona na inona. Fa aleo miara miditra daholo ihany, miara miditra zalahy zany. Tsy anao zany anao, miditra avant zany de lohalaharana dikan'izany amin'ny teny malagasy, azonao? Ka za va tsy hanao zany lohalaharana zany aho. Manao lohalaharana avant. Le aza. Any aloha ianao milalao fa tsy miditra aloha, any aloha no milalao. Misy goal de arrière de demi de avant, avant ianao. Aleo hanao remplaçant ihany ka, remplaçant ianao. I Jaona! Tombio marina fa ialahy miditra voalohany. Jaona! Ialahy ty aza manaiky an'izany a! Zava-tsara raiky, aza misy manaiky daholo izay rehetra rehetra eo aza. Zao no teneniko an'lah, tsy elah akory no mitarika korontana eto ary tsy elah no mibaiko. Ny avant loha laharana rehefa tsy hanao raha mijanona. Ndana ampidiro ny akanjon'lah dia andana elah mody. Tsy ao anaty feuille de match akory elah. Tsy manao elah. Manala Tsy manao baolina indray olona ty tsika! Lao Jaona ty a! Ataovy amin'ny baolina ao! Ah eh, tonga dia any ambony terrain izany. Aleo izy handeha any ka. Zay. Eh, fantatry izy iza no mibaiko. Wayne. Les sensations du cinéma, l'intensité du sport, le plaisir de vos émissions favorites. Tout ça sur votre smartphone. Maintenant, c'est possible. Avec Telma TV, c'est quand vous voulez, où vous voulez. Le futur est dans ta poche et la télé sur ton smartphone. Tapez vite le #111*6# et inscrivez-vous sur Telma TV. Telma TV, safidy tsotra malagasy. Hitanao teo, torakely, natolotry Nirimage.